Saminay nankatsiro ny tao an-tanana ny Morondava ny mpilalao rugby zokiny avy amin'ny fimpirozo nandritra ny telo andro voalohany ivanianan'izy ireo tany an-toerana no miverako tsy malala hatrany. Noporofon'ny mpilalao zokiny ao amin'ny fimpirozo ny firaisankina sy ny fihavanana nandritra ny dian'izy ireo teto Morondava. Vao maraina ny andron'ny zoma natongavana teto andrenivohitra Menabe dia efa nisy ny fiara manao fanazaran-tena maivana. Saminay nankafafiny tamin'ny torapasika Morondava ny sy ny filentiky ny masandro ny mpilalao rehetra. Mafana ny atevitra rehefa eo ampisakafoanana, rugby foana ny resaka eto. Samy naneho ny hafaliany sy ny fahitany any Morondava ny mpilalao. Ny alatsinainy vao mangirany ratsy no nandao an'ny Morondava ny filalaon'ny fimpirozo niaraka amin'ity fiara amerikanina nentiny Antoanina ity izay mpilalao ao amin'ny fimpirozo ihany. Dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity androany ity. Ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany, manome fotoananao amin'ny raha mpitsondray ato anatin'ny fampalalam-baovao. Vaveloma tompoko.